nahazo fanampiana avy amin'ny Ramatoa Rajaonarimampianina avoangy kosa ny maternité Befelatanana etsy Anosy tamin'ity androany ity vokatry ny ezaka sy ny asa nataon'ireo mpiasa nentina indrindra nampandrosoana ny fomba fandraisana ireo olona hiteraka sy hitsabona ao amin'ity hôpitaly ity. Mahatratra 3 isan'andro nisan'ireo olona miteraka raisinao anivony hôpitaly fiterahana etsy Befelatanana ka ny 570,000 dia reny hiteraka avokoa. Maro ny ezaka atao mba hanatsarana ny fandraisana tanana ao anivon'izany hitoby fitsabonana sy fiterahana izany. Nahazo fanampiana avy amin'ny Ramatoa Rajaonarimampianina Voangy vadin'ny filoham-pirenena tokoa ny hôpitaly Befelatanana amin'izany ezaka ataon'izany. Voaingana zany ny hôpitaly tamin'ny volana Jona iny, tamin'ny Marsa dia tamin'ny volana Jona dia nahazo fanampiana avy any amin'ny vadin'ny filoham-pirenena. Izany fanampiana izany dia fanoloana ny godoro rehetrarehetra ato izany izay misy 100 mahery dia nanomezany ihany koa masina lavia anankitelo dia ny fanoloana ny fitaratra vaky rehetra. Marobe ny fitaratra ato fa maro ihany ny vaky indrindra ririna ny andro mangatsika ny reny dia mila soloina ilay fitaratra. Mahatratra 20 hatramin'ny 30 isan'andro ireo olona tsaboina ao Befelatanana raha toa ka manodidina ny 10 ny salanisa. Ny 570 isan-jaton'izy ireo dia atao fandidiana sezarienne avokoa ho fanavotanaina. Hatreto aloha dia nilaza ny professeur Rakody Vaohery talehan'ity toby fiterahana etsy Befelatanana ity fa tsy misy fitarainana na aina na foy. Izay aloha mpiara-miasa rehetra dia efa mifananatra mivory isan-kerinandro mba tsy hisiany izany. Izay aloha izany izy moa malaza fa za manokana aloha izany tsy mbola nahazo fitarainana tany amiko fa misy izany fa araky ny teninao hoe malaza asako mahatonga an'ilay izy fa raha ohatra misy fitarainana tiany olona atao dia izahay miara-miasa ato ny tenako izany sy ireo mpiara-miasa amiko akaiky affiché tokeran'ny hôpitaly numéro téléphone anay afaka atsoina andro aman'alina hoe raha misy zavatra mampiayanao, misy zavatra tianao hitaraina, manatona ny birao lehibe ny hôpitaly na antsoy. Manodidina ny 9 ariary ny hisaran'ny fiterahana raha mila fandidina. 4,4 ariary kosa no miteraka tsotra ao Befelatanana. Ho an'ireo olona sahirana kosa dia misy ny fandraisana tanana manokana ho azy ireo.